Ny fitadiavana. Niangavy ny zanany lahy mba handeha hitady asa ampidibola ny ray ampianakaviana iray. Nanaiky ny fiangaviany indray ilay tovolahy ka nandeha nitady asa. Afaka fotoana fohy dia niverina izy ka nanontany azy ny rainy hoe fa maninona no niverina sahady ianao? Namaly izy hoe raiko, nipetraka teo amin'ny vody hazo iray aho ka nahita goaika marary dia nanontany tena hoe ahoana no ahazoan'ity goaika marary ity ny sakafony. Tampoka teo dia nisy liona nitondra biby lehibe nohazainy dia narahiko maso ary nodiniko tsara. Dia nihinana ilay liona izay lany ny mandra-pahavokiny. Dia nisy sisa maromaro ny tavela ka teo no nihinanan'ilay goaika marary ny anjarany. Nanomboka teo dia resy lahatra aho fa azo antoka tsara ny fahazoako ny anjaram-pivelomako ary tsy misy afaka misompatra izany ka miverina avy hatrany ny tenako. Hoy ny rainy, ry zanako, tsy tianao ve hitovy amin'ny liona izay mamelona ny hafa toy izay hitovy amin'ny goaika marary mihinana ny sisa navelan'ny olona? Lesona, metezana ho mpamelona eo amin'ny fiainana fa aza manaiky mangataka lava hihinana ny sisa navelan'olombelona. Aparitao betsaka ny vidéo.